Of course, my brother. Aza mampiomehy Rosalie. Aza mampiomehy. Misaotra Tahina. Ianao sao dia raha kenda marina. Gasy ratsy loha. Ah, karaha akory Julie. Mampiomehy mihitsy. Nareo. Reraka be aho le manao shopping. Mandreraka be le manao shopping. Lany mega sady hoe. Alte Wohnung? Die alte Kiste? Salut Naina Roland. Isaia mpaminany. Inona shopping tany? Ah, juste akanjo hoentiko manao vacances. Satria tapitra ny été a. Zay vao manao vacances ny mpanasa vilia. Satria ny olona rehetrarehetra vacances juillet août fa ny mpanasa vilia aorianan'izay dia hividividy kely akanjo entiko manao vacances. Dia ahoana resaka maître de tena marina lesy ry Ranto a. Ohatr'izao ohatr'izao le montre i Ranto. Tena lasa beau gosse tampoka mihitsy ve ry Noël? Reraka be aho le nanao shopping. Zao za hoe aleo haka aina kely eto. Ny jean any Allemagne Koto tsara anaovana shopping. Azao azy any Mejinginy. Azao azy any Mejinginy zany mbola jereko amin'ny carte rehefa avy eo. Ahoana Ravinanto Anjara? Vasily toaka. Any ty planteur Rome. Mbola jerena io Mijingana iny ohatran'ny intéressé anahy satria mitady misy zavatra tadiaviko mihitsy, hitady lunette de soleil io de polo de luxe reny hoentiko hanao vacances. Aza mampiomehy ry avotra, aza mampiomehy. Asio resaka aloha le vaovaon'i Romy e. Tena le lainga tsy mety mihitsy raha tsy mandainga zany le Romy e, tsy mety mihitsy. Salut boss, vandy avy any amin'ny tanàna e. Ahoana moa fasin'ny bigy Toto karaha moeramoera amin'ny tanàna? Firy bigy tsisy kabary regny. Anareo ve manahita ny bigy manandeha hotely 4 étoiles, 5 étoiles tandafy? Mikarama andehanany ety. Resaka mur légume de tena tsisy vaovao. Matoa zany tsy hitan'ny polisy anatin'ny 1 volana fotsiny na tapa-bolana fotsiny de tsy aty andafy le mur légume. Tonga de tsy aty raha ohatra any. Ohatra mbola hitady be 3 volana zany tsy. Manakory Gabi? Bonne dégustation. Merci Liliane. Merci Liliane. Ary niova couverture nga Liliane zany fa ohatrany ana rovavy nareo tamin'ny PDP raha tsy diso a. Salut Alicia. Fleur de Lys, salut. Milamina ny firenena. Outlet City, Metsingana. Am Google Air. Merci aminao Jenny. Fa tena tadiaviko, zay mihitsy ny tadiaviko eto zao io. Taty amin'ny Polynésie. Ah, zany Polynésie française zany zao tena ah ndraiky haky ah. Tsara be zany Polynésie française zany. Tsy mafana be ve any zao i Liliane? Mba modia amizay aloha ny Tsy rera foana zao ilay journaliste. Mba invité amin'izany Polynésie française zany ry Liliane. Mba ino moa zany mba invité amin'izany. Ody aiza io ry Tina? Ah, mitovy amin'ny climat any Dago any. Tena sambatra i Liliane amin'izany Polynésie français zany a. 3 heures du matin, grave zany. Fa le izy le vol makany aminareo lavitra be eh. Tsy efa 24 heures hoe vao tonga any Polynésie zany le Liliane. Pseudo journaliste mihitsy marina reny. Teniteny fatanjy. Plus de 24 heures. Ah. Grave zany, de escale ve zany? Ah, tsy maintsy escale zany a. Lafo loatra ny vignette makany aminareo. Aiza kosa e? Ah, 35 euros. Mahare mihitsy afahana zay Gaby, mahare. Lasa ataon'izao ato. Eh, sao de sotro jus papaye marina ry serasera vada. Hoy escale any USA. Andre kakio na Australie. Andre kakio. Inona ny ataon'ny lavitra be any? Le manafatra fiara tena tsotra kely raha avy aty Suisse. Fiara mora kely a, tsy aty Suisse moa aty en Allemagne de fa any Suisse. Fa le tonga le famoahana azy ihany ianao no sahirana ry Erika. Raha aty tena mora sady tôbila manankarena aty, vita rodage tsara, tsara entretien, vao manomboka misy hanina kely de atsipiny. Zany hoe tôbila milay be daholo le aty, amidiny mora, tsy rarahany mihitsy ny vidiny io. Jereo amin'ny feoko azafady fa misy an'i zoky Koto azafady. Andraso hoe jereko ny MPL ary e. Pas très loin de ny ao Hawaï. Le Hawaï tena ampovoany be ny Pacifique ry Liliane. Mampanonofy zany resak'i Liliane zany, mampanonofy. Marina. Inona ny ataon'ny any ry Liliane? Inona ataon'ny any lavitra be any? Lavitra Dago be any, tsy afaka mamangy isaky isan-taona. Jereko ny MPLA rehefa avy eo i Erika. Ah, fa resaka vam zany e, tena poinsa, tena poinsa, tena mora. Fa raha mahita fika isany mamoaka anazy any. Zay zao ny tsy andefasako vam intsony any Madagasikara, satria le ao amin'ny douane ve ranga efa ho ohatrinona ny mamoaka tomobile douane. Also, bei Ihnen war es Ahoana Doda? Akory rahona? Ary be tsy misaraka zany. Asiako azy matanjaka aloha resaka Angleterre iny. Iny mo. Ah, mety asiana resaka fa zao mbola repos androany sy rahampitso. Repos ny mpanasa vilia latsahina sy talata e. Ah, repos mpanasa vilia tatsaina talata dia mba relax aty aloha, dia mbola tsy manao vidéo kely. Manao congé amin'ny Facebook zany e. Relax fotsiny. Gerne. Salama Maya. Zany le miteny dato zany a. Olona mahafantatra akaiky zany miteny hoe dato zany, satria misy histoire miaraka amizay. Misy histoire miaraka amizay. Allô, allô Diamondra. Raha vao miteny hoe dato i Maya, ah, sao dia ry Maya namandry ihany, namandry iza moa, i Landy sy iza moa le sefo ty? Eh, sao da raha i le namandry Landy sy Nantenaina, satria raha vao miteny dato zany a, tonga dia misy histoire ambadika zavatra zay. Tsy hita fa mpanasa vilia. Mpanasa vilia. De tena manaratsy. Akosa tsy haiko zany olona teninao zany. Fa zany dato, raha ohatra miteny hoe dadato na hoe tonton manko de hoe any. Fa raha vao miteny hoe dato a, de misy histoire ao ambadik'izay. Ohatra hoe tsy haiko, tsy haiko zany zao be tsy misaraka zao zany. Miteny hoe tsy haiko. Je t'aime fotsiny hono. Also, Papa oder diese mitbringen haben wollte Einer heißt einer. Ist da? Mba mampiasa vazaha indray. Vazaha no mi-servir anay ao aorianareo. Mampiasa vazaha ny mpanasa vilia. Aber Halil. Je t'aime fotsiny. Sao dia raha le Maya am Diego. Sao dia sipana bandy akama. Da gibt's keins. Die haben nur das trinken da. Ja. Sirasira daholo ary aloha e. Sirasira daholo. Sira aloha fa relax kely aty.